Maro dia maro ny fialamboloaza tao, asa manana ny safidiny tsirairay, fa raha ny manokana dia tokony skateboarding misy aho. Skate amiko dia tsy fialamboly fotsiny ihany anefa fa fomba fiainana, nahitako lafin-javatra maro, mampiavaka anao amin'ny hafa eo amin'ny fiainana andavanandro. Nofoko ve, mba hitovy amin'ireo prosketeura izay manana ny maizy azy sy malaza eran-tany manitraikefa sy ny fahaizana ary ampivoatra ny fireneko avy amin'n'ity tontolo ray ity. Nefa ihany koa, mitondra fanatona ho an'ny manodidina amin'ny alalan'ny skety sy fampizara ilay fifaliana tsapako rehefa ambony skety aho. Belive, Madagascar.